ry avana malala manonona ny fiadanan Jesosy Kristy tompo atsika mianakavy ato amin'ity tokantrano ity izay mampandroso ny Amitié TV ao anatin'ny fandarana manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo araka ny fa ampahafantarana antsika mandrakariva eto moa dia mandinika ny baiboly iray manontolo isika ny farany teo dia nianatra ny Genesis toko fahavita amby roapolo ny tapany voalohany ary amin'ity andro anio ity no amaranantsika izay Genesis toko fahavita amby roapolo izay fa dia tononona ho antsika rehetra ny fitahin'Andriamanitra feno manana ambiampy naiza toerana misy anao na eto Madagasikara ianao na aty ampitan'ny ranomasina lavitra aty aty Dubai aty Bangkok nareo aty Belgique eto Paris eto aty Canada ary tsy adonoina moa zany ho anareo zay miasa mafy ihany koa aty Liban sy aty Koweït aty dia miezaka mba mijery any tontolo teny ity mba handraisana fampaherezana na dia tsy mino an'Andriamanitra tsy mino an Jesosy Kristy tompo zany patronao dia mba manana fotoana ianao afahanao mijery dia tononona ho anao ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra feno izany miarabana ihany koa mitenako pasteur Tongasondray eto amin'ity fahitalavitra sy onjabeo ity manona fiadana tomponao pasteur Tofo miarabantsika menakavy topoka ny Amitié FM 93.8 MHz zay no anarahanao amin'ity fantarana ity amin'ny radio amin'ny onjabeo zany ka indraindray mety misy fianakaviantsika ny ambany volo lavitra any dia amin'ny alalan'ny radio no ahafahany mandray dia ny 93.8 FM no anarahantsika zay fantarana izay isaky ny amin'ny eninora latsaka fahefany maraina sy amin'ny fitora sasany ariva ny ao amin'izay onjabeo izay fa eto amin'ity fahitalavitra ity moa zany dia amin'ny ora mahazatra toy izao hatrany iaraka ivavaka isika mialohan'ny amakinany tenin'Andriamanitra izany ivavaka isika tompoko raha eo misaotra anao izay amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny fitahina lehibe izay atobakao isan'andro matoy izay mbola tahaka izao dia noho ny famindram-ponao misaotra noho ny amin'ny fitantananao noho ny amin'ny fampaherezanao misaotra ihany koa ny amin'ity fotoana izay efahanay mitoro ny filazantsaranao ity misaotra anao satria manana anjarany amin'izany ny vahoaka malagasy i Madagasikara ray manontolo ary dia anisan'ny noheverinay fa tombony lehibe eo anay mihoatra noho ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany ny fanananay ny baiboly ny fanananay ataoko mpivavahana maro isan-karazany afahanay mianatra amin'ny teninao afahanay mivavaka afahanay misafidy zay fomba hanimponay anao no heverinay tompo fa zany no anisan'ny fitahina lehibe indrindra marina fa irairaina manerana an'izao tontolo zao hoe mahantra ny firenena malagasy gista ny firenena malagasy ny zavatra zay no heverina fa ratsy daholo no tanysaina momba n'ity firenena ity fa izay kosa dia mahita Andriamanitra fa tombony lehibe ho anay monina eto Madagasikara mihitsy ny famanginao anay manokana afahanay mivavaka afahanay manompo anao tsisy zavatra mahasolo an'izany mihitsy ny vola tsy mahasolo ny famonjenao ny arena tsy mahasolo ny famonjenao ny petrôle sy ny arenao anatin'ny kibon'ny tany ao zay any amin'ny tany arabo maro isan-karazany sy amin'ireo tany mandroso ireo tsy mahasolo ny famonjena zay nataonao ary mirehare zay manana anao Jesosy tompo manana anao zay mamonjy anay tena tianay manokana ianao ary naneo an'izany fitiavana zany ny teninao dia mihoatra lavitra noho ny vola maro amin'ny conteneur mihoatra noho ny volamena mihoatra noho ny ireo vato sosy vato sarobidy maro isan-karazany mihoatra lavitra noho izany mihoatra lavitra noho ny fandrosoan'ny teknôlôjia maro isan-karazany dia mihoatra lavitra noho izany ny teninao ary zany na tonga ny Jeremia mpaminany ny teny manao hoe hitako ny teninao ka dia ny hoaniko ary dia eto ampitoriana ty teninao ty ary dia mba hanananjarany amin'izany tokoa ny vahoaka malagasy manontolo izay efa notahinao sady tamin'ny alalan'izany teninao zany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Eny ary Genesis toko fahafito amby roapolo tsika pasteur atina eo amin'ny andiny ny fahavalo amby telopolo toy izao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary hoy Esau tamin'ny rainy tsodrano iray ihany va
no anao rikaky mba tsy ofrano re aho de izao koa rikaky eo ary Esau de nanandratra ny feoany ka nitomany de namaly Isaka-rainy ka nanao taminy hoe indro tsy ho amin'ny tsirony tany ny fonenanao ary tsy ho amin'ny andon'ny lanitra avy any ambony fa ny sabatrao no ivelomanao ary ny rahalahinao no hotompoinao kanefa ramby amin'izay ahafahanao de ho tapahinao ny ziogany ho afaka mivozonao ary Esau nanao folentika tamin'ny Jakoba noho ny tsodrano zay nataony rainy taminy dia hoy Esau anakapo efa antongotra ny andro isaonana ny kiaky dia hamonany Jakoba lalaiko koa aho ary nisy nanambara tamin'ny Rebeka izany teliny Esau zanany lahy matoy zany de naniraka nampaka ny Jakoba zanany faralahy izy ka nanao taminy hoe indro Esau rahalahinao mikasa malina taonao ka hamonanao ary ankehitriny anaka arao ny teniko mienga ka mantsira ho any arana de any amin'ny labana anadahiko ary mitoerany any amin'ny andro vitsivitsy mandrapahafaky ny fahatezerany rahalahinao eny mahandrapahafaky ny fahatezerany rahalahinao aminao ka ho adinony izay nataonao taminy de aniraka aho ka ampakanao any ataoko hoana ny famohanareo amin'ny rahalahy ray andro ary Rebeka tamin'ny Isaka tsy teo velona aho no ireny zanaka vavin'ny Hetita raha makavady amin'ny zanaka vavin'ny Hetita Jakoba tahaka ireo zay avy amin'ny zazavavy tompotany koa ataoko inona ny aiko ary Isaka nampaka any Jakoba ka nitsodrano azy ary namepetra azy hoe aza makavady avy amin'ny zanaka vavin'ny Kananita ianao mianga ka makanesany Mesopotami any amin'ny tranony Betuela raindreninao de makavady any avy amin'ny zanaka vavin'ny Labana anadandreninao ary Andriamanitra tsy toa ande hitanao ka maro faranao sy ampitombanao mba ho tonga firenena maro ianao ary homeny anao ane ny fitahina ny Abrahama dia ho anao sy ny taranaka koa mba andovanao ny tany fivahininao izay efa nomen'Andriamanitra any Abrahama. Pasteur Evteny. Ya mazava tsara izay tantara izay zany Pasteur Tovy androantsika amin'ny rahalahy dia iresaka mahakasika ny hoe ozona de iresaka ihany koa mahakasika ny atao hoe fitahina Pasteur Tovy zay foana no mahatonga atsika mananatra Pasteur ny ray aman-dreny hoe tandremo hoe fa io teniteny ho lazainao amin'ny zanakao io ireo karazana ozona afafinao amin'ny zanakao io ireo karazana teny afafinao amin'ny zanakao io na ho ela na ho aingana de mandaitra io Pasteur mandaitra io Pasteur be da be mihitsy ny fianakaviana misavoritaka Pasteur am'izao tsika miresaka izao misavoritaka ilay fianakaviana satria maninona alain'ny olona kery ny taniny azanao ahelikeliky mpiara-miasa izy any ampiasana misarabady izy miteraka tsy manambady izy bokanitsosa izy manana aretina zay tena manahirana izy tsy misy nininona mandeha ny fiainany ataon'ny olona totohatra fiakarana izy ataon'ny olona totohatra fiakarana ary vokatry zavatra rehetrarehetra mitranga amin'ny fiainana zay de noeritreretiny fa ny olona manodidina azy ny tena ratsy avokoa de sasatra izy ny mametsiny olona sasatra izy ny manenjika olona satria no everiny fa reo olona zay manao zavatra tsy mety amin'ny ankehitriny ireo ny fototsy ny olana azonao ahelikeliky ny olona izy ataony olona totohatra fiakarana izy bokany trosa izy misarabady izy rava ny fiainana de izy mieritreritra fa ireo olona zay manao azy an'izany ireo ny ratsy ny tena marina nefa Pasteur de zao ny tena marina tsy ratsy ireo olona tsy de hoe ireo olona ireo ny ratsy zay ny tiako teneny
fa izy mihitsy nefa nisy ozona izay napetraky ny ray aman-dreny taminy tany aloha tany, mety izy vo 5 taona, mety izy vo 8 taona, mety izy 12 taona, mety izy 20 taona, de mety ny zavatra tsy mifanaraka tamin'ny reniny, ny zavatra tsy mifanaraka tamin'ny rainina taony, de avy le rainina nozonozona azy, ndeha la le tsisy sainy ty, ndeha la le dondrony ty ataony olo totohatra fiakarana, tony tsisy saina mihitsy, tony tena vendrana, tony tena olona bado, andeha la mandery, zany hoe izy mbola vo nanomboka kely, de efa tratra fanelykiliana, isaky metsika ny reniny de tsy malala ndeha mandeha faty any daholo, ndeha mandeha any nareo, tsisy lana nareo, izy manomboka 5 taona, no iaran'izany vavy zany isanandro, ndeha mandeha any fa tsisy fotony, ndeha mandeha any fa tsisy lana azy, ndeha mandeha any, nizy manomboka 5 taona, 7 taona, hatramin'izy 20 taona. De mipetaka foana pasteur iny oziny iny tsisy ilana azy, ndeha mandeha any, ndeha mandeha any, ndeha mandeha any, olona ohatry zao bady tsisy ilana ataon'olo tototra, mipetaka iny pasteur. Le ray aman-dreny zany de mieritreritra hoe teny mandehandeha ho azy reny, nefa tadedio fa raha mijery ianao pasteur atofo, fa zay vava navokany, teny rehetra navokany Isaka tamin'izy rola reo, Esau sy Jacob, ndraiky sa pasteur. Izay teny navoaka ny vava ny Isaka tamin'izy rola de ndraikitra. Ny any Isaka, azafady ny any Jacob, de zay karazana tsodrano no niraisin'ny Jacob. Raha iverenantsika de ozy izy eo amin'ny Genesis 7:20, izao no tsodrano azon'ny Jacob andeny 7:20, de nanatona izy ka nanoroka azy. Ary Isaka nandreny fofony fitafiny de nitsodrano azy ka nanao hoe edy ny fofony zanako, de taky ny fofony sa zay no tahiny Jehova, ary anomezan'Andriamanitra anao ane ny andony lanitra sy ny tsirony tany, ary vary sy ranom-boloboka betsaka, ary nompo anao ane ny firenena maro, ary ekôkeo anaty anao ny firenena samihafa, ontompoiny ny rahalahinao ane ianao, ary eo ka ekôka eo anaty anao zanaky ny reninao, ho voaozona ane zay rehetra manozona anao, ary ho asoavina ane zay rehetra manisy soa anao. Zany ny tsodrano azon'ny Jacob, ary de ny raikitra io pasteur hatramintsika miresaka androany zao. Fa etsy an-datiny zay ndray ny ozona azon'ny Esau, ozona azon'ny Esau, de eo amin'ny 5:30 manao hoe de namaly Isaka rainy ka nanao taminy hoe indro tsy ho amin'ny tsirony tany no fonenanao, ary tsy ho amin'ny andony lanitra avy any ambony, fa ny sabatra ao no velomanao. Jerenao ny vava navoaka ny Isaka tamin'ny Esau, ny sabatra ao no velomanao, ary ny rahalahinao no otompoinao. Dikan'izay de hoe anompo ny rahalahinao ianao, anompo ny rahalahinao ianao, andininy manaraka, ka raha mbe am'izay andro hafahanao de ho tapahanao ny zioka no afaka mivozonao. De io teny Isaka io pasteur no namaritra ny hoavin'ny Esau sy ny taranany hatramin'ny androany. Io teny Isaka io no namaritra ny hoavin'ny Esau. Ary zany no mahatonga antsika foana pasteur ny mampitandrina ny olona tany remy re tompoko. Io teny no everina fa ozy izy ianao hoe zany tsy de hoe mieritreritra an'izany, tsy de hoe tena ataoko amin'ny foko ane zany, zany amin'ny teny an'izany tsy de, fa mandaitra io pasteur. Ary dia izany no natonga ny Esau tratratra fanozonana. Maro ary zany reto olona ireto mieritreritra fa io olona any ampiasana io ny tena ratsy, azonao, izy mieritreritra fa patron ny tena ratsy, izy mieritreritra fa io olona ny solokony volany iny tena ratsy, kanefa ny zava-doza pasteur misy oziny efa nipetahan'ny ray aman-dreniny taminy, na andritra ny taona maro ny ray aman-dreny de tsy nalala fa tsy nambolo ozina teo aminy. De nareo fa nareo menakavy taranaky ny rainareo, nareo menakavy taranaky dadanareo de mitovy saina daholo, taranaky ny reninareo de zao melala efa daholo zao opaopa sy ozonozony zao. Io pasteur tsy tafavoaka io lehilahy io, tsy tafavoaka io vehivavy io, na manana diplôma ohatry ny ahoana ianao, na manana mari-pahaizana ohatry ny ahoana ianao, na manam-bola ohatry ny ahoana ianao ka ezaka ampiasa vola, de ho potika foana ianao, ho rava foana ianao, tsy ho tafavoaka ianao raha mbola eo aminao io ozony
avy amin'ny ray aman-dreninao raha mbola mipetaka aminao ka mifamatotra aminao iozina avy amin'ny mamanao na avy amin'ny dadanao izay no lazay ny tadiny amin'ny fatanoranao mety sanatry nanao adaladalana kely ange le tanora ny tanora mako paster misy kely an'izay eo à l'âge de amin'ny 15 ans jusqu'à 20 ans mahery eo 25 ans eo ndraindray manao adaladala kely manao sipasipa kely eny miarakaraka amina olona tsy tiany le ray aman-dreny miarakaraka am'le olona tsy tiany le ray aman-dreny nalana vavy azonao ndraindray mety mianatra anatra mifopoka kely ndraindray mianatra madiditra kely mangalatra vola de avy le ray aman-dreny manozonozona mianina zany ianao fa enotsenao nakazay ray alina zay a ozony koa ane ianao e de avy moa le zay ozony e za tsy naka nefa tena izy ny nakazy de le ray aman-dreny moa tsy malala an'izay fiatraika an'izay hoe inona ny vokatsy ty teny hoe ozonozony ty no everiny fa hoe manozona izy de herinandro de mandaitra de herinandro de miala fa mandaitra io paster ary tsy afaka ao anatin'ny 50 taona sy ny 20 taona sy ny 100 taona io mipita tany amin'ny taranaka io raha tsy tapaka ary zay ny ilana an'le vavaka délivrance izay no ilana an'ireny le vavaka délivrance satria tsy misy autorité ambony noho ny fahefan'andriamanitra paster tofo tsy misy fahefana ambony lavitra noho ny fahefan'andriamanitra ka raha ny ray aman-dreninao nanozona anao tsy maintsy herin'andriamanitra ireriany afaka anafaka anao anatin'izay ary zay ny mahatonga atsika misy fotoana mahatsapa hoe maninona ary a zay rehetra ataoko tsy mety daholo maninona ary mba miezaka ihany amin'ny miakatra fa tena maninona ary mandeha kely heri-taona amin'ny fiainako de potika ao anatin'ny 5 taona de après 10 taona ohatra mba metimety kely ndray heri-taona efa mitady hoe natsangana trano efa hoe mba mividy tany kely tampotampoka eo namidy ndray le tany mba efa azo namidy le trano efa azo nefa mbola tsy vita tsara akory mandeha kely de rava mandeha kely de rava zavatra anankiray ihany io paster nisy ozona namboleniny dadanao sy ny ray aman-dreninao tao aminao mety tany amin'ny 10 taona lasa 20 taona lasa de io enao tsy mety tafavokatra amin'ny androany io mametra-panontaniana ianao de mieritrehitra manao hoe ry ny lehilahy daholo ratsy daholo ratsy toetra daholo ny lehilahy rehetra de ampitovidinao daholo hoe ratsy toetra daholo ny lehilahy rehetra satria mamitaka anao mandravanao miarakaraka kely aminao de averinao fitapitahany de hoy ianao ny lehilahy rehetra ratsiratsy toetra daholo tsy ny lehilahy rehetra ny ratsy toetra fa ianao ny misy ozona tsy ny lehilahy rehetra ny ratsy toetra fa ianao ny voafatotra na ozona ny zavatra napetraka ny ray aman-dreny taminao mbola tanora taminy anao mbola tany efazazana de nambolombolen'ny ray aman-drenao ty de tena olo lasa sanatry mpivaro teny lasa makorelina mialatsiny am'le fiteny zay paster lasa o zao ty angamba de tena oataony olona be voka tsy manambady any ty de teratera-pona ozozonina ohatra zay foana ny manavanana an'le ray aman-dreny de io tokoa l izy fa mandaitra de mieritreritra izy fa ireo karazana lehilahy tena ratsy toetra tsy le karazana lehilahy ratsy toetra fa le zavatra notenen'ny ray aman-dreninao io maniry androany io le zavatra nambolen'ny ray aman-dreny tany amin'ny 10 taona lasa io midorona aminao io ry havana malala paster tofo io a ny herin'ny teny zany a amintsika ray aman-dreny de miantefa amin'ny zanaka ary zay ny nahafetsy an'ny jakoba paster raha ohatra ka hiverenantsika ny resaka fantany fa ny ray aman-dreny tsy maintsy ho faty ary efa teo ambavahoana mihitsy isaka tamin'ny fotoana io tsy maintsy hitsodrano de no samborony izy nanana fatakarana izy melohan'ny fotoana de nitsodrano no nalainy tamin'ny isaka zay tokony ho an'ny esao tamin'izay fotoana zay raha jerentsika ihany koa nefa nyzany lafiny anankiray paster tina dia misy andraikitry lay tanora ihany koa le izy satria i esao ane ka tena lamato e ary rehefa lamato izy zany de normal be tokony ho any aminy mihitsy mitsodrano no iantefa fa saingy nolay fanamavony an'lay fizokoina nanao erreur be izy tamin'iny nanao karazana erreur mihitsy tsinotsinona le fa fizokoina izy sady tsinotsinona le fizokoina no nanao tsinotsinona n'lay toerana nametrahan'andriamanitra sy ny ray aman-dreniny azo mihitsy de io anefany a zay toerana nametrahan'andriamanitra anao zay no ataonao tsinotsinona de io foana le tenentsika hoe endahan'andriamanitra lay ositra ao aminao le fanomezam-pasoavana sy lay talenta ao aminao de afilan'andriamanitra any amin'ny hafa ny fanaovanjiro io ane raha ohatra zao tsika je resaka fiangonana paster e de be debe ny fiangonana nomen'andriamanitra an'izay fanaovanjiro zay napetraka andriamanitra tena ho lamato mihitsy tena manana anao izy azy mihitsy fa manomboka nanao kitoto nanomboka nanao atsirambina nanomboka nisy fireariana tao anatiny
nanomboka nisy natorotorona ohatrany hoe varina manaratsy ny rahalahiny dia arak'ilay teniny somana hoe ka ho faty any aka maso inona zay fiziko iny de namidiny mora foana zay fiziko iny zay nefa ravaka itsika ny aboreo toko 12 de tsy nahita zay andro ibeba antsony esao tsy afaka ny bebaka tsony zany manao hoe averenao amiko le fiziko iny ka zay mahatonga ana miteny ozy aho hoe ny ray aman-dreny nanozona fa nisy ereur be nataon'le tanora mihitsy zany hoe ireo tanora tsy manaja ny toerana nametrahan'ny ray aman-dreniny azy ireo tanora zay tsy manaja ny ataoko hoe fahasoavana zay napetraka Andriamanitra ao anatiny de mety hiala ho aminy zay toeram-pitahiny zay ka ho lasan'ny hafa le izy pasteur atyna zay zavatra anankiray zay fa raha iverenana kely lay tantarany resaka hoe ozona teo pasteur de efa nazavantsika foana moa ny hoe ny fiandohan'ny ozona dia misy sokajiny maromaro iverenantsika moa ty resaka ty reo avy eo fa anisany mahatonga ny ozona de noho ny fahotan'lay olona manokana mihitsy zany hoe raha nanota ianao ohatra nanompo sampy ianao ohatra de tsy misy zavatra mahafaka an'le ozona akoatra ny fibebanao misy ozona vokatra lay fahotanao dika zay sy lay fanompo-tsampy nataonao ary rehefa ny olona nitratra ny ozony fahotana sy ny fanompo-tsampy zay nataon'io a de laony izy voatafarinao zany any eny mahatonga an'rele hitatsika tsara miaino anao zao atao anaty tokantrano le misy karazana vehivavy le ohatrany hoe mararirary any anatin'ny kibonao any ohatrany misy rivotra mandendeha de misy ohatrany biby lava mandendeha de misy aretina ohatrany hoe raha jerenao atao échographie na atao scanner de tsy hita ny dokotera mihitsy io zavatra io nefa mandendeha mampahory ao anatin'ny vatanao de misy fotoana ary izy io lasa mibotsina ny kibon'le olona de reny zany zao a vokatry ny hoe fanompo-tsampy ozony fanompo-tsampy de araka ny teny mpanompon'Andriamanitra teo tsy misy fahefana ty ambanin'ny masoandro anafahana an'ilay olona raha ohatra ianao zany zao ka tratran'izay retin'izay ianao ka mieritreritra manao hoe hitady mpitsabo gasy mahay de vao mainka miampy io de vola eo anatinao io fa tsy maintsy mitady hery matanjaka ianao de ny herin'Andriamanitra irery ihany no hamonjy anao ao anatin'izay resaka ozony fanompo-tsampy de ilio aretina mandendeha ny anatin'ny vavony lasa ohatrany hoe mararirary lava ny kibonao de misy ohatrany kankana sy biby mandendeha zany de ohatrany misy fanamanaro tsarona anao zany foana rehefa amin'ny alina ianao zay so zavatra anankiray zay fa misy ihany koa ny karazana ohatrany hoe ozona avy any amin'le ray aman-dreny mihitsy ary tia de apetraka foana raha verimberiny hoe fatary fa raha ny ray aman-dreninao ohatra ny sarabady ny ray aman-dreninao de ny taranaka zany ray aman-dreny ny sarabady zany pasteur de matetika manana olana ara-pitiavana foana lay taranaka lay zazavavy na le zazalahy na izy misaraka na tsy misaraka fa mampirafy le raha matokely na le raga kely vadiny ao anatin'ny tokantrano de lasa fahoriana foana ao anatin'ny tokantranony zany olona zany misy ohatra ny aretina renyle fantatsika tsara ohatra hoe be debe ny olona matina tension miakatra namidina de ireny zany le ozona avy any amin'ny ray aman-dreny ka raha tratra ny reny inao de za tena miteny aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo tsy ny fanafody tsy ny fihinanana fanafody manara-pahafaty ny vahaolana fa ny fanetretenanareo mianakavy resaka tena hoe fanetretena lalina anatona an'Andriamanitra de hositran'Andriamanitra ny fonao satria manana problème resaka fo ianao tratrana gros cœur palpitation hypertension na hypotension zany ny zavatra mahazo anao de nitaranaka ao rehetrarehetra tratra n'io daholo ary na de ho antaninao azy ny dokotera de ny dokotera koa de milaza n'izany mihitsy manao hoe raha tratrana diabeta ohatra ny ray aman-dreninao na tratrana tension io de manaranaka io zavatra io manaranaka moa ozy ny filazan'ny mpitsabo fa atao anatin'ny baiboly ndray de ozona ndray le izy zany hoe miapitapita trany an-trano zany la izy raha taranaky ny olona sahirana ianao mahantra ianao mijaly ianao tsy misy tafavoaka amin'ny fianarana nareo mianakavy fa tena mirefarefa amin'ny tany daholo mialatsiny de saika zay daholo ny zavatra misy raha ohatra ka tsy tapaka zay ozona zay fa misy pasteur ertina ny ozona avy amin'ny alalan'ny teny ozona avy amin'ny alalan'ny teny de tahaka ny ty teny zay nataony Isaka tamin'ny Esau ty zao ny zavatra mahagaga pasteur matoy Esau vao ozona nisy andraiky ty Esau de raha nanontany mantsy Esau teto ozy izy Esau jereo tsara ny le fanontaniana Esau ary hoy Esau tamin'ny rainy sodrany io ray ihany va no anao rikaky mba tsy ho forano re aho de nametraka fanontaniana Esau hoe tsodrano ray ihany ve tsy mariny zany tsodrano be lehibe avy any amin'ny Esau zay nataoko hoe nisy andraiky ty Isaka nisy andraiky ty Esau le izy jereo fa eo amin'ny toko fa 20 any pasteur mbola nisy tsodrano hafa ndray mbola i Jakoba ihany koa no nomeny tsodrano zany hoe natsony manokana ndray Jakoba
tsy hodrany tokony omeny any Esau de nomeny any Jakoba fanondroany ray le izy satria nisy toetra fa akitoto atsirambina tsy fanajana ray aman-dreny tao amin'ny Esau zay zavatra anankiray zay fa lay ray aman-dreny ihany koa de nanana andraiky tangeza be satria zay teny notonony Isaka de tanteraka tamin'ny Esau arabaky teny ary zany no ampahafantarana antsika foana ny hoe ny teny alokon'ny vavany manam-pahefana anankiray de misy fiatraikany eo amin'ny olona fezany ohatra kaiky zao nentiny mpanompon'Andriamanitra teny hoe raha ray aman-dreny ianao de aza mamoaka teny ao anatina fahatezerana aoka ianao ho tony tsara aloha zay vao mamoaka teny ao anatina fahatezerana nampivady mihitsy azy nampivady zany ane mahatonga mpivady maro misaraka pasteur resaka teny satria ny fanaiky ireo teo ambony pipitra de tia orina ty fanosina le rangala zay le raha vehivavy fa lehilahy mohaka tsy mahavelona vady aman-janaka fa lehilahy tsisy saina tsisy ilana azy la raha matondray la zay le ranga fa vehivavy misavoritaka vehivavy brocatera vehivavy tsy tazy ilana azy tsy mbotaka ny vadin'olona rehetrarehetra ary de tsy mahita ny atsarany io vadiny io mihitsy ranga na ramato satria ny efa miteniteny foana le vava de zay no hitan'ny masony nofo sy ny masony saina sy ny fanahy ao anatin'ny tokantrano ohatra ohatran'izany tsika ny ampianarana any raha misy mpanabe anankiray ka mpampianatra anankiray misy mpianatra kalainy ao anatin'ny fianaranao ary zany ho atsika mpanabe de tokony mba hotiavinao ny mpianatra zany misy mpianatra mety madiditra kely eo de aza hozonina re le mpianatra fa zay no mahampanabe anao mila mazaka an'izany toeponao ny olona mpanabe zany de mila mahazaka mahatany tsara ny zavatra miseho satria sokajin'olona maro no entinao anatin'ny toeram-pampianarana zay misy anao ao ohatra zany ihany ko jereo tsara ny pasteur zaho voaingana kely nisy lehilahy anankiray nyresaka taniko de io rahalahy io zany tena manam-bola de zao no teny miasa amina teratany vahiny anankiray izy de ny olana ao zy pasteur za mahazo vola nefa tsy mahatsangana ninina fa rehefa tonga ozy ny fandraisam-bola matetika zany fandraisam-bola ny zareo eo amin'ny alakamisy na zoma eo de hoseny le patron le vola de hozoniny amin'ny andriamaniny eo aloha zay voameny an'le malagasy hozoniny amin'ny andriamaniny eo de vavahany amin'ny andriamaniny eo de anisany teny averimberina eo zany hoe elany ray tsy mihoatra no zay zany zay lo tantalay leranga fa tsy haiko ny fahamarina za zavatra fa ny tena tsy mbola nahitany zany de inona tokoa le mpiasa ao anatin'le orinasa mahazo vola fa tsy misy tafavoaka mihitsy satria hozony le patron izy de le olona nefa le malagasy miasa ao am'le toerana am'izay fotoan'izay ny akamorony ko tsy mivavaka de rehefa tsy mivavaka reo olon'ireo de manan-kery amin'izay zavatra zay fa ina hozoniny amin'ny andriamaniny azy ninina ozona ataony ao rehefa mpanompon'andriamanitra ianao ka mafana fo amin'ny fanomponany tompo ianao tsy maintsy ataony any ianao tsy manan-kery aminao zany ozona zany tsy manan-kery aminao zany fa miteny ny olona anankiray mampiasanao na manana fahefana ambonino ianao rehefa miteny izy ka ianao tsy manana an'andriamanitra fa vao mainka ianao miboboka amin'ny tokanao sy ny sigaranao sy ny adalanao de manan-kery io ka na mieritretra azy ianao hoe za mandray amina million de io vola amina million io andoavana trosa fotsiny rehefa farany volana ary zany any eny mahatonga le hoe misy mpiasa maromaro mety miasany amin'ny toerana ohatran'ireny de mijaly fa diranovana mihitsy tsy tavavoaka satria hozony le patrony amin'ny andriamaniny lay vola pasteur tiana ka zay mitandremana tsara amin'ny teny alokon'ny vava amin'ny teny alokon'ny vava satria ny teny alokon'ny vava atsika ray aman-dreny de misy fiatraikany pasteur amin'ny taranaka faramandimby tena misy fiatraikany pasteur ary tena misy fiatraikany hitanao no mandinika lalina ena zay pasteur mahatonga atsika malagasy le hoe firenena manan-karenitsika fa mahantra le gasy sanisy satria pasteur tena misy fomba ratsy zay tsy hay hoe iza napiditra an'le izy na tsy fatakarany aza na le vokatry ny tsy fatakaratsika fa indrindra pasteur indrindra hoe amatsanao ny olona any amin'ny lakoty ny olana amin'ny lakoty tena hoe eto amin'ny plateau zany ho plateau mbola azoazo kely le fitezana eto fa le any amin'ny lakoty tena le hoe tratrin'le mitsitsika de mifanozona fa io pasteur tena ifampitezana mihitsy io le mifanozona io
fifampitezana mihitsy le hoe andeo hifanozona za moa efa niaina tany amin'ny lakoty tany amin'ny sisisiny tany de tena hitanao ary tokony takatsika zany tokony takatsika menakavy zany na itsika eto voatany na itsika any amin'ny sisy tany fa zany no mahatonga atsika malagasy mahatra fadiro anovana pastera eo ihany ny hoe tongetony sinoa tongetony karana tongetony vazaha de mangorona ny arenatsika ka normal izy pastera raha mangorokarena satria tsika vo olomba ozona azonao de jerinao ange fa ny arena rehetra ny akamarony any amin'ny sisy tany daholy tena fianao arena ange pastera any amin'ny sisy tany sy any amin'ny faritany rehetrarehetra any amin'ny côte rehetrarehetra eny feno arena na arenan-dranomasina na arena ninninina fa le olona tena midy mihitsy io sain'io midy tena mikatony satria inona ny mampikatona an'le saina inona ny mahatonga atsika tsy afaka mikofoka tena ao zany pasteur le tena nampianarina hifanozona le malagasy de io zanaka voateraka io na sasany de efa ozonina zaza vo kelikely de efa fanozona de efa ampianarina fomba ratsy de tezaina amina sampy ary matetika tady dio tsara pasteur fa ny fitezana ao anatina sampy tsy maintsy misy ozona foana rehefa nitezaina tamina sampy ny olona anankiray de ohatrany hoe nampifamatorona tamina fanahy mazava ho azy nampifamatorona tamina fanahy de ao anatin'zy famatorona zay tsy maintsy misy ozony tsy maintsy misy ozony tsy maintsy misy ozony de any amin'ny fariparitra ireny le misy an'le hoe le sanatriny vava le hoe sanatriny vava ty tena teny ratsy be mihitsy ty le hoe amborazana ty tsy fiteny mihitsy zany any amin'ny faritany amina faritra amborazana tsy hifanao zany ka raha voatratrana izay ny olona de lasa mifanozonozona eo na mpiray tanàna na mpianakavy na ny inoninona tena fanozonozona eo tena grave be pasteur ary de zay no mahatonga an'le malagasy tena hitanao hoe babona fotsiny tsika babona tsika satria tsika tsy manana an'le fahatakarana satria tsika tsy manana an'le fahatakarana ka io no nahazo any Jakoba nandray an'le tsodrano Jakoba ary koa no navoany Esau pasteur voaozona Esau de jerenao nge nitoyany eo amin'ny andiny ny faraky amby efapolo ary Esau nanao folo entika tamin'ny Jakoba no nitsodrano zay nataondrainy taminy de hoy Esau anakapo efa tombotra ny andro Esau nanikaky Esau nanikaky de amono an Jakoba rahalahy koa ary nisy nanambara tamin'ny Rebeka izany tenin'ny Esau zanany lamatoy zany de naniraka napaka ny Jakoba zanany farilay izy ka nanao taminy hoe indro Esau rahalahinao mikasa maliny nataonao ka amono anao ary ankehitriny anakarao ny teniko miaingaka mandosira ho any amin'ny harana de any amin'ny labananadahako ary mity hoe raha ny aminy andro vitsivitsy mandrapahafaky ny fahatezeran'ny rahalahinao eny mandrapahafaky ny fahatezeran'ny rahalahinao aminao ka ho adinony zay rehetra nataonao taminy de aniraka aho ka apakanao any ataoko ahoatra ny famoy anareo amin'ny rahalahy ny ray andro ary hoy Rebeka tamin'ny Isaka tsy teo velona no ny am'ireny zanaka vaviny Tita raha makavady amin'ny zanaka vaviny Tita Jakoba tahaka ireto izay avy amin'ny zanaka vaviny tompotany koa ataoko inona ny haiko ary Isaka napakany Jakoba ka nitsodrano azy ary namepetra azy aza makavady any amin'ny zanaka vaviny Kananita inao miangama kanisany Mesopotamia ny toyany rehetrarehetra jeretinao nge pasteur lay fitohizany lay oziny efa voaozona Esau i Jakoba indray nahazo tsodrano kanefany efa voaozona Esau de jerenao ndray eo amin'ny andininy faraiky amby efapolo hoe ary Esau nanao folo lentika tamin'ny Jakoba jerenao izy efa olom-baozona de tsy hoe nanafaka ny tenany azonao hiala totra naty fanozonany fa vao mainka nanana esprit de rancune nanana folo entika valy faty ratsapo alahelo-po zany vao mainka nitehiriziny ngarainy ary be da be ny olona tratrana problema ohatrany tsy mahatakatra zavatra zany pasteur le ozona efa ao aminy ao le ozona efa mitambesatra amin'izy menakavy kanefa ambonin'izay de mbola mamato tena ihany izy ny ray aman-dreny zany efa namatotra azy tamina ozona azonao vokatry ny teny nefa izy de mbola mamato tena ihany amina alalana fanahy na alahelo-po
fanahana lolo-po fanahana valifaty fanahana ratrapo mbola izy mihitsy no nitahiry an'io ary sahako milaza anao pasteur sahako milaza fa tsy tafavoaka velona zany ianao tsy manozo ny pasteur tena fa raha enao efa nozolo ny ray aman-dreny efa tatrina ozona avy amin'ny famotsaviana na ozona avy amin'ny fahotana nataonao nefa mahita ny olo-kafatafavoaka de mahita ny olo-kafatafavoaka ianao de tsy manana fahadiovam-po fa valifatiny ray ara ny anananao mahita ny olo-kafatafavoaka ianao lolo-pondray ny anananao mahita ny olo-kafa metimety ny fiainana ianao de manana toepo ratsy be mihitsy reny nge pasteur olona tsy ho tafavoaka mandra-pahafatany tsy reny le karazany hitanao hoe mahita olona hoe mitondra tomobile de ohatra zao manao marche arrière le tomobile ohatra de voabahana kely ny lalany hitanao voabahana kely izy zany mandeha ditongotra izy de voabahana kely tsy hoe voabahana adiny ray fa voabahana kely 10 seconde na 10 seconde de zao ny vavavoakany tsy apafiry manana tomobile tony tsony tsy apafiry manana tomobile mivady faty any voany accident tsy apafiry manana tomobile mahita anay mahantra moko zany ny atao mahita anay manana miseho manana karena tsy reny ny olona mamokamoka vavoatry reny tsy mana-karena mandra-pahafatiny nakana hotoloranao 1 milliard ary izy androany na hita 1 milliard amin'ny kitapo de mbola tsy ho tafavoaka ihany izy satria navoany asao ange pasteur efa nambaratsika izy efa voaozony ray aman-dreniny fa tsy mba hoe voaozona de mba nalala nanana fahadiovam-po fa mbola nanana folentika nanana lolo-po nanana ratrapo mbola niteriziny tahotra anatin'ny fony dolidolo ny rankinina nretsaretra ary reny karazana olona manaonao an'ireny tsy tafavoaka mandra-pahafatany le hoe hitanao mohatra misy olona mambolona misy olona misy tambohan'olona mpanakarena ohatra de avy izy de manisy charbon le tamboha sy inona koa nra raha ina efanandoto tsy ampafiry manakarena de le migafikafy le migafikafy zany hoe izy efa voaozony ray aman-dreny fa mbola miampyozona avy amin'ny tenany azonao zay nga andovany tony zay nga zao efa zao ny toerana misy anay mahita anay mavomavo mo mahita anay mahantra mo de zany ny anaovana anaiko ahilikiliky izy efa voaozona mbola manozo tena ihany tsy le mpanakarena mihitsy no niteny amin'ny hoe anilikiliky azy ndraindray azonao tsy le mpanakarena ny te ambanimbany azy tsy le olona mitondra tomobile ny teanao tsinotsinona azy fa izy mihitsy mieritreritra zay mo vahoaka madinikako zay mo mavomavoko lombo mahimga mo le lafiny namaniko izay nga mo aninako de izy andray ny ohatrany maimay vava de no everiny fa izy miteniteny an'iny de iny ny atavavoaka azy fa iny mihitsy pasteur ny voamaika anapiletika azy ary zay problème any sao nanao folentika andralany nanana fanana valifaty nefa ny baiboly de milaza sambana zay madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra ny olona mahitsy fo ny olona madio fo ny olona tetina tsisy fiatsaram-bela tsy izany pasteur no enon'Andriamanitra vavaka de zany mahatonga ny hitanao misy mpivavaka nge samy lazan'zao le mpivavaka zay moa efa firitoana vavana tsy hitakory zay vokany misy Andriamanitra ko zao fiainanay normal izy mety miditra am-piangonana tokoa izy pasteur isaky ny alady mamonjy asa fanafana izy rehefa laribia ariva mety miditra mpandray fanasan'ny tompo izy pasteur fa sangizy tsy tafavoaka zany satria le teny alokon'ny vavany any de fampiamatotra azy azonao le teny alokon'ny vavany de fampiamatotra azy nareo moa mahitahitako nareo moa malala mpitsara any amboniky nenay moa izy mba fantatray zay moa inona nenay ne zao ny fantatray zay tsy malala afa-tsy charbon zay tsy malala afa-tsy ditongotra zay tsy malala afa-tsy izy ihany miatsy ozona ho an'ny tenany ary zany ao rehefa tsy manana fantakarana ny olona de manao nofonoatra zany zany nge pasteur ny antony mahatonga atsika eto hoe mitona ny olona foana monjaindreny le vavaka délivrance rehetra mitona ny olona ary atoato mora sitrapon'ny tompo amin'ny volana ambony io pasteur manomboka volana me anao vavaka délivrance matanjaka be ndray tsika anapatapatina ny olona ao anatin'ny ozony na ozona avy any amin'ny ray aman-dreny na ozona avy any amin'ny razambe na ozona avy amin'inony
iainga ndray tsika pasteur anao tena vavaka matanjaka de matanjaka zay tena anafahana nreto olo reto am'ireo karazan'ozony izay tena atao hoe mamatotra amin'ny fiainana na mandrava amin'ny fiainany pasteur tofo ia amin'io volana me io no anatanterantsika an'izay pasteur Hertine fanapaha-kevitra no tsy maintsy ilaina avelomberina foana zay teny izay raha teo afaka ny olona anankiray pasteur ny fanarahana ny fandarana tahaka an'izao de efa nisan'ny zava-dehibe toro lalana sy torohevitra ary ataoko hoe code de la route afantaranao ny lalana tokony izoranao fa ny fanapaha-kevitrao anompo an'Andriamanitra no hoan'ny lalana tokana zay hitondra antsika ao anatiny zay fanafahana izay raha nanozona ohatra Andriamanitra i Noa azafady any lay zanany lahy atao hoe Kanana de tena voaozony Kanana fa be dehibe ny taranaka Kanana zay afaka rehefa tapaka le ozony rehefa nanatona an' Jesosy Kristy tompo misy taranaky Sema sy Jafeta zay ny voatsodrano fa noho ny fiverenan-dalana sy ny fiemorana sy ny verina nanompo sampy de lasa netsaika taminy lay ozona zay natao tamin'ny Kanana ary zany tsara fantatsika tsara mihitsy hoe na de taranaky ny olona voaozona azy ianao de manana karazana opportunité goavana ianao mba hanafahana anao ary vitan'Andriamanitra no mamadika ny tantaranao ho amin'ny tsaratsara kokoa fa na de nieritreritra indray azy ianao fa tena voatsodrano kanefa tsy miraharaha lay tenin'Andriamanitra tsy miraharaha lay sitrapon'Andriamanitra de mety ho tratra n'lay ozona tamin'ny Esosy Kanana ihany koa ianao am'izay fotoana izay ny zavatra mitranga eto pasteur Hertine lay tsodrano tamin'ny Jakoba dia nisy fiatraikany lalina be atrao anatin'ny tokantranony satria raha nanambady Jakoba de notsofiny Isaka sy Rebeka rano ny tokantranony na de mbola tsy teo aza ny vadiny ary nomenitoro lalana tsara mihitsy hoe aza maka vady amin'ny olona ohatran'izao tandremo tsara anaka aza maka ny ohatraohatran'izao fa ary any maka vady zany hoe lay tsodrano de netsaika hatrany amin'ilay tokantranon'izy mivady hatramin'ny taranaka faramandimby fa Esau kosa nampalahelo be ny tantaran'i Esau satria rehefa nahenao an'izay Esau de nieritreritra izy manao hoe i Jakoba lasa any amin'ny tanin'razana nanakavady fa iza kosa ozy aka amin'ny taranaka Isimaela zany hoe any amin'ilay taranaka Isimaela sy ny taranaky ny zanakavavy ny Kananita sy ny Amonita sy ny Moabita tany mihitsy izy no nakavady izay anisan'ny tena tsy nakasitrahany Isaka mihitsy tsy nakasitrahany Isaka ary tsy nakasitrahan'Andriamanitra mihitsy koa za raha ny tena marina hoe aza makavady am'ireo de zany hoe tsy lay teny any no nanozona ny Esau fa hatramin'ilay tokantranony de tsy nakasitrahany ray aman-dreniny ary zany anie pasteur ny mahatonga le fiainana tanora be dehibe ny fiainana tanora mitsipozipozy tokoa satria be dehibe ny tanora mantsy manapa-kevitra manao ny azy tiako hialaiko vady ihany io no alaiko le ray aman-dreny misy zavatra marina ihany anie le fomba nitaolo taloha pasteur Hertine le manolotra vady amin'ny lafiny anankiray zay tsy hoe marina zato isan-jato fa misy mijery an'le lafy tsara antsika zany hoe le ray aman-dreny zany de mijery ny asoan'le zanany hoe itia no alainao vady am'izay anao tsy mijaly zay ny tanjon'le ray aman-dreny fa ny tanora am'izao fotoana moa zany efa manana ny safidy de zay hitsy ny lohany eny no alaina kanefa ny raharaha be de ty efa hitako zany tanora hoe telo volana natao mariazy manetriketrika be telo volana natao mariazy manetriketrika de aveo ny fampitaritarika eny amin'ny tribonaly tsy mety tsony mihitsy tsy nety ny fampoditsony nefa mariazy manetriketrika any an-daniny volany ray aman-dreny firy tapitrisany volalany efa hitako zany de satria tsy voatsodrano ny ray aman-dreny le izy satria mandeha am'izay hitsony lohany le tanora am'le fanambadiana za tsy teny anao akory manao hoe nivady atolotry ny ray aman-dreninao zay no vadinao fa tsy zay le izy fa nytiako resahana de hoe mangataka tsara tolotsaina avy amin'Andriamanitra raha misy tanora ray anorona tokantrano ny vady de azo angatahana tsara amin'Andriamanitra ny vady tsy hoe akory zay manam-bola no alainao vadinao na zay manam-pahaizana no alainao vadinao no ekenao
na hoe ty ihany ko ny mahantra mitovy amiko koa ty koa ny ilaiko ty tsy zay ny vady fa ny vady avy amin'Andriamanitra de mivavaka ianao azo atao tsara ny mangataka eo anatria ny tompo ho atsika tanora de hoentinao ambavaka io hoe tompo ohatran'izao sa ohatran'izao ny zavatra mba ilaiko de omen'Andriamanitra anao zany fa maninona moa ny misy tanora hovaliko koa zay fanontaniana zay hoe tanora ianao mangataka ianao nefa tsy mahazo mety efa 12 taona zao anao na 17 taona misy amintsika 12 taona ny an'le raha matoby anankiray zay ento mibavaka pasteur ny zanako rehefa 9 taona mbola tsy nahazo vady ihany ozy vo 9 taona de efa lazainy hoe ento ambavaka ny fa mbola tsy nahazo vady ihany zany hoe any amin'ny 9 taona zany ny fanaony zareo efa manambady fa raha mba hoe any amin'ny 7 taona mahery ianao na 17 taona na 13 taona de any mamperitery zay zavatra zay ka raha tratra ny reny ny tanora anankiray pasteur ertina de tsy zavatra tonga ho azy io zavatra io fa misy asana fanao misy resaka ozonao na io no zon'ny ray aman-dreny araka le resaka teo na io niaraka tamina lelana niaraka tamina vadin'olona tany de nozony le vadin'olona de io mitsatoka be ohatra mipotoanjirama io nefa rano fa azon'Andriamanitra tao nefa manafaka anao am'izay fotoana zay azon'Andriamanitra tao mamonjy anao am'izay fotoana zay fa ny tokatrano tena kasitran'Andriamanitra tena kasitran'Andriamanitra de izao ny tokatrano tahaka ny any Jakoba fa tsy tahaka ny any Esau ka raha mohatra ianao zany tanora zao mandreha ty fandaran'ity mety mbola tsy manana fofombady ianao fa tonga eo amin'ny taona nanambadi tokony hanambadianao de manombo mivavaka mangataka amin'Andriamanitra de mangataty sodrano amina ray aman-dreny ara-panahy sy ny ray aman-dreny ara-nofinao manao hoe hanambady ah de rehefa hanambady aho de mba tsy hofirana mba azo vady saza de ho tahaka ny Jakoba fa ny vady nomen'Andriamanitra ny Jakoba pasteur ertina tena vady nampiadana azy ary vady tena notahian'Andriamanitra nety ny fiainan'ny Jakoba nety ihany koa ny fiainany na ny rafozany koa tena hoe rafozana tena mahafinaritra mihitsy labana hatrany amin'ny rafozana zany de nafinaritra zay le hoe fitahina avy amin'Andriamanitra lay tokatrano pasteur ertina zava-dehibe zay pasteur ary zay moa no mahatonga atsika mampitandrina foana ny mba hijoroana amin'ny sitrapon'Andriamanitra manakariva ny afotsiny ny teniko farany pasteur mitodika amina mpitondra fivavahana melohan'ny ivavahako de ny hoe azalany andro mialina ny hafa azalany andro mitahiry lolo-po amin'ny hafa raha tsy mandroso ny fiangonanao tsy voatery ny hafa ny tsy nampandroso azy fa misy zavatra tokony hovahana ao anatinao misy zavatra tokony hovahana eo amin'ny fanomponao an'Andriamanitra de ho hitanao ny hitahian'Andriamanitra anao amin'ny lafiny zavatra rehetrarehetra fa navoany Esau ange pasteur le mivarotra an'le fiziko iny hitanao nivarotra ny fiziko iny zany hoe nanao tsinitsina fiziko iny ny a pasteur teniko farany atsika mpitoro teny de tsotra ihany mahatonga anao tsy mahomby de misy zavatra tokony hibebahanao ao misy zavatra tokony hibebahanao ary ny lehibe indrindra amin'ireny le nisy fotoana namidinao ny fizokinao zany hoe nisy olona mpanan-karena atao am-piangonana de noho io olona mpanan-karena ao am-piangonana io de lasa niova ny toroteninao lasa tsy tena nijoro tamin'ny fahamasinana ntsony ny toroteninao noho io mpanan-karena zay mba mamatsimatsy anao arabola mamatsy fitaovana am-piangonana bafla mame moto mba mampindrona tomobilanao io de lasa tsy samy toro fijangajangana ntsony anao satria hitanao le mpanan-karena fa mpijangajanga de lasa tsy mpitoro lasa tsy vitanao ntsony ny toren'le fijangajangana satria matahotra ny olona mpame volanao io anao zany le teo mivarotra fizikoina pasteur ilay toroteny maridriatra tsara le toroteny tena misy calcium sy vitamine teo lasa voatapodrano de lasa toroteny amboamboarina sy toroteny safosafona sisa manafosafo fiainan'olona sy manafosafo fahotan'olona fa tsy satena mikapakapany zavatra tsy mety tsony zany le atao hoe nivarotra fizikoina pasteur de ny elan'ny tanan'Andriamanitra ianao ny elan'ny ositra Andriamanitra ianao tany amin'ny 20 taona lasa ny anao ny anisan'ny fiangonana ny azakazaka indrindra tany amin'ny 5 amin'ny 20 taona lasa 30 taona lasa anisan'ny fiangonana ny tanany larana voalohany fiangonanao fa zao ianao anisan'le fiangonana reraka
reraka satria niatony ny fizokina efa namidy tamin'ny alalany vola atram'izay nidirany olona mpanapanam-bola tao am-piangonana ireo de lasa niovana nafosafo ny toroteninao lasa tsy samykatika kasikasika fiainany tanora ntsony ianao satria hitanao fa ny zanak'le mpanan-karena manao an'le zavatra tsy mety de lasa tsy samykasikasika ny fiainana tanora ntsony ianao nefa tsy zany ny toroteninao taloha de aveo anao ny alan'ny ositra andriamanitra de aveo anao mahita ny hafalasana nrosondray de mbola nitazonina koa ny toepony esaondray le lasa manana rankininy folo lentika ratrapo lolopo valy faty de tsy mitady fomba androsony ianao fa mitady fomba aminganana ny hafa tsy mitady ny fomba ianao hoe ahoana ny afahako mandroso afahako mampandrosona mba hiverenina amin'ny sitrapon'ny tompo tsy zany ny atao ny paster fa hoe ahoana ny atao aminganana an'io ahoana ny atao anympotehana anitsy ahoana ny atao anampotehana anitsy fiangonana anitsy any ka lasa ny toroteninao am-piangonana tsy toroteny mampandroso olona fa toroteny manapotika ny hafa manapotika ny fiangonana mandroso manapotika izy hitanao zany la ny andro am'izany ianao la ny andro am'izany zany atao hoe folentika rankina raha valy faty tsisy toroteny afa-tsy manapotika ny fiangonana ny hafa de fialonana zany ny anananao fa tsy manana heritreritra sy fanahy intsony ianao hoe ahoana ny taoko ampandroso ny asa n'andriamanitra zetiko amindra fo aminao ny tompo rahalahy ary ny anotentsika am'reto olo reto paster zao mivererina amin'ny sitrapon'andriamanitra mbola vonina ndray ianao ny tompo amila ny ely koa jesosy ary tahanao izy raha vonina tena hiverina ianao rahalahy na izy ianao anatina ozina anatina ozina tongava manompo ny tompo tapao ny ozina manaova délivrance tsisy afa-tsy délivrance pasteur ny lakilehatro raha tratrina ozina avy any amin'ny ray aman-dreny anao kaefa manomboka tsy mety daholo ny zavatra ataonao rehetra zavatra trakiray ihany ny azonao atao de ny vavaka délivrance ndao tsika hivavaka mibeba ao anatin'ity vavaka atao ty de manolora tena ho an'ny tompo fa andray anao jesosy misaotra indrindra tompo afaka nandray zany fampianarana teto san'zay ty anay ianao mandray anay ianao ary zay de tena mihiny jesosy fa izay fampianarana toroteny nomenao anay zay de afahanay mitombony ray amin'ny fanarananao afahanay mandrosondray amin'ny fanarananao mitombo amin'ny fahamasinanao mbola te androso zay jesosy aza vela iraikiraiky zay tompo omeo hery reto olo reto mba hianapa-kevitra hianapa-kevitra omeo hery reto ra lasainambavy reto mba hiazakazaka ny amin'ny fanapa-kevitra aza vela hiavinavina izy hotahitinao izy ho ambininao izy raha misy fiangonana efa nilozany tananao ka terina indrisy tompo fa lasa manana folo lentika sy valyfaty fotsiny izy sisa efa manomboka amin'ny raikiraiky fotsiny ary tsy hitantsonzy atao tompo raha tena hibebaka io mpitondra fivavahana sy io pastera io de ampandrosoy ndray tompo ampiasao ndray izy hotahinao ndray izy raha misy karazana olona tena voaeloko ny ozina am'izao fotoana izao ka tsy hitantsonzy zavatra ho atao tompo mino fo anatin'izao vavaka ataoko zao andray azy ianao hita azy ianao ary raha tena hiverina amin'ny fony rehetran'izy de hita azy any ianao ary amindra fo aminy andamy ny zavatra rehetrarehetra any ianao misaotra indrindra kristy tompo tononona amin'ny anaranao jesosy amin'ny vavaka zany ary mana tena fa efa hiditra tsehatra amin'ny zavatra rehetra amin'ny fiainana ianao amin'ny anaranao jesosy amen bien tompoko zay ny fotoanatsika raha ampitso raha sitrapon'andriamanitra de hiditsika ao anatin'ny genesis toko fahavalamboroapolo tapany manaraka zava-dehibe ny fanaranao an'zany teny zany raha ohatra ianao ka nahazo anjara atao anatin'izany toroteny zany de aza ho raisinao hoe fanakianana fa tena hoe toro lalana sy fampianaranao atsika zany pasteur ianao a olona tsotra ianao a na manana pahefana ihany koa anao mety mijery ty fandarany ty a de tena hoe teny velona teny marina hitondra fitahinao atsika zany teny fampahirezana zany raha tena mahatsapy ianao fa tratra ny resaka iozona io de manatona malaky ny pasteranao na nomoperanao mpitondra fivavahana any aminao de asovy tapahany delivre hoe mangatany mihitsy toromarika ao anatin' zany rehetrarehetra zany mba tsy ainanao sy mitaranakao amin'io resaka ozona io de manatona ny mpitondra fivavahana any amin'ny fiangonana zay misy atsika tsiraray avy any zany raha tokosy ianao ka mila vavaka ty aminay a dia ny 034 04 362 67 no andefasanao sms tsy atsona zany fandefasanao sms na ny 033 24 543 06 na ny 033 84 232
84 ho tainy tompontsika tompoko veleo matopoko